Distrike telo amreo distrike misa folo eto amin'ny faritra Analamanga no tsy mbola namoahany sy hita valim-pifidianana solombavam-bahoaka raha ny nambarany androany maraina. Nahatratra maherin'ny 5 arivo sy 1 alina ny bolabolan'andra mena nogiazana nandritra ity taona 3 amby 8 arivo ity raha nitatitra avy amin'ny fikambanana miaro ny tontolo iainana. Any amin'ny faritra avaratra toy ny any Antalasy Mananara no tena ivoahan'ireo bolabolan'andra mena tsokosoko ireo. Niakatra 3 arivo ariary hatramin'ny 5 arivo ariary ny vidin'ny gony iray amin'ny arina fandrehitra hatramin'ny sin'ny rotsakorany. Any amin'ny faritra fiavian'ny arina fandrehitra mihitsy no ahitana io fiakaram-bidy io raha ny fanazavan'ny mpivarotra. Mbola tsentsina be hatramin'izao ny toerana sasany amin'ny lakandranona Andriatanjy na dia efa nisy azan'ny fanampiana rabola nomen'ny vondrona eropeanina ho an'ny Apipa mba entina hanadiovana ity lakandrano ity. Fara mitsidika ny tokantranonao indray amin'izao sabotsy alina izao manatra ny araba toklasy tokovavy ary manasanao ihany koa anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny pejin'ny politika no isantarantsika izao vaovao izao. Birao fandatsahambato misa 2 amby 50 sy 3 arivo sy 1 alina amin'ireo 4 sy 5 alina manerana ny Madagasikara no nahazoana valim-pifidianana vonjimaika eo anivon'ny senita hatramin'izao fotoana izao. Mahatratra 50.3% ny tahapafitrihan'ny mpifidy. Manana salanisa 2.5.5% ny kandida Ery Rajaonarimampianina ary nahazo vato 6.7% sy 3 arivo sy 3 alina sy 8.7% manana salanisa 7.5% kosa ny kandida Jean-Louis Robinson ary manana apahambato 3.0% sy 5 arivo sy 3 alina sy 8.7%. Mbola amin'izay pejin'ny politika izay hatrany distrika 3 sisa amin'ireo distrika miisa 10 eto amin'ny faritra Analamanga no tsy mbola namoahan'ny senita valim-pifidianana solombavam-bahoaka raha ny androany maraina fotsiny. Efa tonga eo anivon'ny senita avokoa ireo valim-pifidianana tany amin'ireo distrika ireo ary eo ampikirakirana izany ny vao miara mahaleo tena misahanana ny fifidianana mba hahafahana mamoaka ny valim-pifidianana vonjimaika. Nanao fanadihadiana Mirindra Andriambololo amin'ny sarin'ny rivotra. Distrika 10 amin'ireo 3 amby 10 eto amin'ny faritra Analamanga no efa namoahan'ny senita valim-pifidianana solombavam-bahoaka vonjimaika raha ny androany maraina. Mitazona ny laharana voalohany amin'ny distrika miisa 5 amby 10 eto amin'ny faritra Analamanga namoahan'ny senita valim-pifidianana ireo kandida avy amin'ny enclave Ravalomanana. Tafiditra ao anatin'ireo distrika ireo ny boribory tany voalohany fahefatra ary fahadimy amin'ny komina Antananarivo renivohitra, ny distrika ny Manjakandriana ary ny distrika Ankazobe. Kandida miisa 2 avy amin'ny Mapara ihany koa no fantatra famitana ny laharana voalohany amin'ny boribory tany 2 sy 4. Mitana ny laharana voalohany any amin'ny distrika Ambohidratrimo ihany koa ny kandida natolotry ny zanak'dada. Kandida iray avy amin'ny leader Fanilo no lany ho solombavam-bahoaka any amin'ny distrika Andramasina raha ny valim-pifidianana vonjimaika navoaka ny senita. Iray kosa ny kandida tsy miankina lany tamin'ireo distrika miisa 10 izay tany Anjozorobe. Ny Analamanga zao efa tonga eto amin'ny senita daholo zany ny PV Analamanga iray manontolo. Fa saingy izay foana moa zany ny principe ny senita tsy afaka mamoaka an'izany résultat zany izay raha tsy vita fanamarinana. Ka ho an'ny distrika ny Avaradrano, Atsimondrano ary Antananarivo fahatelo zao dia en cours de traitement izy mitsika miteny zao. Reo telo reo ihany aloha zany sisa no en cours de traitement fa ny ankoatran'izay dia efa nahafeno 100% ary fahavita ny fampitahana. Ho an'ny distrika ny Andramasina dia mitana laharana voalohany ny kandida avy amin'ny leader Fanilo Razanakoto nahazo vato 5.7% ny kandida ny Tami Rabetokotany Herinjato no mitana ny laharana 2 miaraka amin'ny salanisa 5.5%. Mitana ny laharana 3 kosa ny kandida natolotry ny enclave Ravalomanana nahazo vato 5.8%. Ho an'ny boribory tany fahefatra indray dia azon'ny kandida avy amin'ny enclave Ravalomanana Randriamandimpisoa Felix ny laharana voalohany tamin'ny salanisa 2.3.3%. Mitana ny laharana 2 Irasy manana Paul Bert na Irosy manana vato 1.5.5%
Ary ny kandida ny avitry ny taniko, Ramamonjy Angeniriana, na Indrina Ramamonjy, no mitana ny laharana fahatelo, na salanisa, sivy, faingo sivy amby efapolo isanjato. Ivadika amin'ny pejin'ny toekarena isika. Nahatratra mahery ny dimy arivo sy iray alina ny bolabolana andramenina no giazana nandritra ity taona telo amby folo amby roa arivo ity raha nitatitra amin'ny fikambanana miaro ny tontolo iainana any amin'ny faritra avaratra toy ny any Antalasy Mananara no teny ivoandro ireo bolabolana andramena tsokosoko ireo idina hifotiny hijery akaiky ny zava-misy ny ministeran'ny alina manomboka ny herinandro avy izao anamafy ny fepetra ny raisina amin'ny ady amin'ny fitrandrahana sy fanondranana tsokosoko ny bolabolana andramena sy Belarandriamazava amin'ny sarin'ny Omegara Nefson. Kamion efatra nitatitra bolabolana andramena no tratraky ny mpitandro ny filaminana sy ny fikambanana miaro ny tontolo iainana tany Sambava ny talata efatra amby roapolo desambra lasa teo. Tamin'ny andro atoandro tokony tamin'ny roa ora teo no natratrara ny mpitandro ny filaminana ireo kamion ireo. No giazana avy hatrany ireo bolabolana amin'ny lanjanjato taonina maro raha ny vaovao iray avy any an-toerana. Nahatratra mahery ny dimy arivo sy iray alina ny bolabolana andramena no giazana nandritra ity taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ity raha nitatitra avy amin'ny fikambanana miaro ny tontolo iainana any amin'ny faritra avaratra toy ny Antalà sy Mananara no tena ivoany ireo bolabolana andramena tsokosoko ireo. Mahery ny roa alina taonina ny andramena ifatratehaky ny mpitandro filaminana sy ny fikambanana miaro ny tontolo iainana tany amin'ny faritra avaratra amin'izao fiafaran'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo izao no tokony hivoaka ny famatsiam-bola anampiana ny ministeran'ny alina sy ny fikambanana miaro ny tontolo iainana. Ny amin'ny efatra andy nitrangana famoahana tsokosoko bolabolana andramena tamin'ity taona ity ho iatrahany ireo fikambanana ireo. Isy ny fidinana hifontony hijerena akaiky ny zava-misy ataon'ny ministeran'ny alina manomboka ny herinandro avy izao mba hanamafisana ny fepetra no raisina amin'ny ady amin'ny fitrandrana sy fanondrana antsokosoko ny bolabolana andramena. Mbola nipejin'ny toekarena trano no anoizantsika izao fampalalam-baovao izao tsy mitsahamiakatra ny vidiny litsihy tamin'n'ity herinandro ity tafiakatra hatramin'ny roa arivo ariary ny kilao raha toka dimanjato sy arivo ariary tamin'ny talata lasa teo mitaraina ihany koa ireo mpividy amin'ny aratsiny ny vokatra litsihy afenin'ireo mpivarotra any anatin'ny garaba akoatra ny alafosany. Ny avitsin'ny fiarabe mitatitra litsihy tonga eto andrenivohitra no mitarika ny fiakaram-bidy hoy hatran'ireo mpivarotra nanao fanadihadiny rindra andrembololo eo amin'ny sarin-drivony Renarijana. Mevitsy ny abetsaka ireo vokatra litsihy tonga ao mitsena ny nosobe amin'izao. Fiarabe mitatitra litsihy miisa efatra no tonga teny an-toerany androany raha toka nahatratra hatramin'ny dimy ambin'ny folo izany iray volana lasa. Mifanesika ireo mpivarotra mpanjara litsihy manoloana ireo fiarabe. Adiny roa dia lany ny garaba maherin'ny arivo taterin'ny fiarabe iray. Avy any Vavatenina sy Manakara ireo litsihy tonga eto amintsika raha ny androany. Tsy mitsahatra miakatra ny vidin'ny litsihy tamin'n'ity herinandro ity. Tamin'ilay voalohany aloha 17.5 ny mpanily tamin'izany ilay mbola lefa voalohany indrindra dia avy eo lasa 20,000. Dia izao zao ilay izy 150,000 dia na 160 ohatr'izany amin'izao. Mijery lety sy hoe azony volako fa 150 eo ny angalako ilay izy nefa tsy 150 fa 160 daholo. Ny varotanay izao tamin'ny krismasy 75 dia izao zao izay anao vao prix be hoe 10,000. Mitaraina ihany koa ireo mpividy amin'ny aratsin'ny vokatra litsihy afen'ireo mpivarotra anatin'ny garaba akoatra ny alafony. Efa tapitra lasa avokoa ireo sambo roa nitondra ireo litsihy naondrana tany Eoropa ho ny filohan'ny mpanondrana litsihy. Azo lazaina fa tsara antsenany litsihy malagasy teo amin'ny iraisam-pirenena. Ny enany litsihy vokarin'ny Afrika Atsimo ka natonga ny vokatra malagasy nahazo vahana teo amin'ny tsena iraisam-pirenena ho iatrahan'ny filohan'ny mpanondrana litsihy. Nambarany fa efa mitombo ihany koa ny vokatra aondra Madagasikara amin'ireo firenena eto amin'ny ranomasimba indiana sy ny any Dubai. Mitotaly 8,000 sy iray alina ny litsihy naondrany Madagasikara tamin'ity taona ity. Fa niakatra telo arivo hatramin'ny dimy arivo ariary ny vidin'ny gony iray amin'ny arina fandrehatra na ny saribao hatramin'ny sinny rotsakorana any amin'ny faritra fiavian'ny arina fandrehatra mihitsy no ahitany io fiakaram-bidy io raha ny fanazavan'ny mpivarotra.
miena ihany koa ny arina fandrehatra tonga eto Antananarivo amin'izao raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Izay Randrimaro sy Omegarana Efitsaona. Tafakatra hatrany amin'ny 5,000 ariary ny vidin'ny gony iray lehibe amin'ny arina fandrehatra raha toa ka 4,000 ariary izany iray volana lasa izay. 5,000 ariary kosa ny gony iray salantsalany raha toa ka 2,000 ariary izany teo aloha. Nanomboka tamin'ny sinin'ny rotsakora no nisy ny fiakaram-bidin'ny arina fandrehatra hoy ireo mpivarotra. Antony mahatonga izany ny faharatsy ny lalàna any amin'ireo faritra mpamokatra arina fandrehatra. Tamin'ny nisorana fanesy iny izao dia efa tsy afaka intsony ny tômôbila dia lasa mitombo kely izany ny vidiny. Satria ny tômôbila tsy mahazaka feno intsony izany fa raha 200 no entiny dia lasa mihena eo amin'ny 50,000 eo. Dia izay izany mampiakatra an'ilay izy satria ilay frais alohanao izany a mitovy amin'ilay frais amin'ilay 200 gona ihany. Dia tsy maintsy mba mampiakatra kely izany mba amin'ilay lafiny eo amin'ilay frais. Satra ihany koa anefa ny mamokatra arina fandrehatra amin'izao fotoana izao ho ny mpivarotra. Miaina ho hatrany amin'ny atsasany mihitsy ny famokarana ity angovo ity rehefa vanim-potoana ny fahadivaratra. Tômôbila izao raha midina raha taloha raha midina ohatrany hoe andro any dia tafakatra rapitso dia izao izany tsy tafakatra ao anatin'ny 2 andro izany tsony fa tsy maintsy indraindray efa ho 4 andro vao tafakatra ny tômôbila. Moa indraindray koa ilay saribokony koa izany raha ohatra hoe eritreretina hoe fatana mahamasaka 40 gona taloha tamin'ny maintany a lasa eo amin'ny 20 gona eo masaka lasa tapaporoana daholo amin'ilay frehatra ilay afo izany satria lenany orana ilay izy dia tsy mety masaka ilay saribao. Miavitsy no io fiainany famokaran'io ihany koa ny arina fandrehatra amidin'ireo mpivarotra amin'izao fotoana izao. Velo amin'ny pejiny toekarena izay hatrany nahitana fihenana raha ampitany tamin'ny taondasany entana lafo nandritra ny fetiny noely farany teo raha nambarany ireo mpivarotra. Ireo tsena mahakasika ny sakafo ihany no laza fa nahita tombony hoy hatranyizy ireo. Amin'n'ity fetiny farany taona ity no manantena andany ireo entana nafarany ireo mpivarotra. Sy Belarandray Mazava sy Omegarana Efitsaona. Ny enatra amin'ny 500 ireo mpividy teto amin'ity tsena fitafiana ity raha ampitahina tamin'ny taondasa raha nambaran'ireo mpivarotra. Nandritra ny androny 24 Desambra ny tenany rohitra teny an-tsena ireo mpividy saingy vitsy hatrany ireo entana lafo. Tsy nihoatra ny 5,000 ariary ny vola azon'ireo mpivarotra nandritra izay 24 Desambra izay hoy hatranyizy ireo. Raha ho anay manokana aloha tamin'ny krismasy iny a dia tsy dia raha mihoatra ny tamin'ny herintaona dia nisy fihenany. Ny senany be mihitsy zany ny zavatra lafo. Ny antony mahatonga zay ngamba mety eo amin'ity raharaha politika eto amin'ny tanàna ity dia tsy mety mitsitsy vola ngamba ilay olona. Hoe ohatrany hoe matatahotra izany ilay olona dia mitsitsitsy vola ngamba dia any misakafo any izy mety any izy manao zavatra tsara. Ireo mpivarotra sakafo, vatomamy ary kilalao no nilaza fa nahita tombony mihoatra noho ny hafa nandritra izay fetin'ny krismasy izay. Ho an'ity mpivarotra vatomamy ity dia nahatratratrany 5 hetsy nitetibidin'ireo vatomamy lafony nandritra izay fety izay. Tsena tamin'ity izany tsara noho tamin'ny herintaona fa izany hoe fitan'ny krismasy dia tonga dia nangina be ilay tsena fa ny krismasy izy tena nandeha. Ary tao alohan'ny krismasy mety ho faty antoka aloha raha ohatra hoe mangina be ohatra izao foana fa izany hoe ny amin'ny 31 aloha ny amin'ny latsinaizy talatany aloha andrandraina ny tsena hoe mety tsaratsara. Tsy nampitomboana kosa ny entana nanamidy nandritra ny tsenany noely hoy ireo mpivarotra mba hialana amin'ny mety ho faty antoka. Izy eo an-tanana no atao fa angamo tsy nanavarabetsaka efa izay misy ihany no atao. Amin'ny fetiny farany taona kosa no manantena ny andany ireo entana nafarany ireo mpivarotra. Ny pejin'ny sosialy no anoizantsika izao fampahalalam-baovao izao. Mbola tsentsina be hatramin'izao ny toerana sasany amin'ny lakandranona andrehitany na dia efa nisy aza ny fanampiana ara-bolina nomen'ny vodrona eropeanina ho an'ny apipa mba entina anadiovana ity lakandrano ity. Tsy misy manala ihany koa ny fako eny amin'ny ampahany izay efa nodiovina tamin'ny lakandranona andrehitany. Manany sy ny tondradrano be indray noho izany ireo mponina mipetraka manamorona io lakandrano io eny amin'ny faritra iva. Nanao fanadihadiana Jerry Andriamaro eo amin'ny sarin'ny Omegarana Efitsaona. Miverina tsentsina be indray ny ampahany amin'ny lakandranona andrehantany na dia vao herinandro monja aza no nisy ny fanadiovana toy ny hita eto Anosibe.
Ni fa tsetsena ny lakandrano any amin'ny toerana ambany, tokony voan'ny rano mihitsy no antony mahatonga ity fa tsetsenana ity, ranambarany mponina mipetraka amoron'ny lakandrano. Miakatra vetrana nefa ny rano amin'ny faritra manodidina ny lakandrano nandriantany iny, hoy ireo mponina raha vao milatsaka amin'ny sesesiny orana. Ie, dia misy tokany tondra tany ety aminay aty satria miakatra be ity rano lalamby ity dia makaty amin'ity lalana ity daholo. De lasa rano fotsiny iny amin'iny arabe iny. Za aloha raha ny tena fahitako anazy le izy le fako zany be da be amin'le rano iny. De lasa mitohana le izy de lasa tsisy alehany intsony le rano de lasa mandeha aty amin'ny arabe de na ny olona andehanany ary tsisy intsony. Tsy nisy nanadio efa ambolana maro ny lakandranona andriantany talohana azon'ny apipa fanampiana avy any amin'ny vondrona eropeana tamin'ny fiandohan'ny volana desambra. Vola 3.3 miliara ariary no tsinjarainy samy vasy ny apipa entina manadio ny tanàna sy ireo lakandrano mirefy 80 kilometatra eto Antananarivo ao anatin'ny valovolana ny faharetany tetika asa. Ny rodana ny tohatra ny be horirika vokatry ny rotsakorana sy ny fiotsahan'ny tany tato anatin'ny fotoana tsy nisiny orana intsony. Tsy nisy ny naratra na namony ainy nandritra ny fiotsahan'ny tohatra saingy nametraka fitarainana teny anivon'ny kaomina ny mponina ny atoerana mba hanafainganana ny fanamboarana ny tohatra io noho tsy fahafahana mivezivezy eny antoerana. Sy belaratra mazavy amin'ny sarony ampiakarana efitsaona. Toy izao sisa no ny afarany ity tohatra ety be horirika ity. Nandritra ny rotsakorana nefa nisesy teto andrenivohitra no nahasimba ny tohatra. Saingy nandritra ny fotoana tsy nisiny orana no nirodana ny toy izao. Verotarainyireo mponina ao antoerana fa tsy nahafahan'izy ireo nifamezivezy mihitsy ny fahasimban'ny totobatoka nametrahan'ny fangatahana teny anivon'ny kaomina ny amin'ny tokony anamboarana ny fotodrafitra asa. Efa ela zany izy io ny simba de zavatra kelikely fotsiny simba tamin'io de nyandrasan'izy ireo simba. Ny hitatritatra dia tratran'ilay orana tamin'ny fahafaratra teo dia lasa ninjera. Dia io hitanareo banga be io izy io zao ny fahasombana tsisy olona afaka mandeha intsony. Dia misy ihany ny fanamboarana nefa mandeha ilay izy fa tsy dia mandeha araka ny tokony izy angamba ny raha fahitako azy ohatra ny manao kely ihany ilay olona dia misanina. Ny fametrahana ny solon'ireo biso simba teo amin'io tohatra io aloha no loha laharana amin'ny fanamboarana ny tohatra raha ny fanazavana voaray avy any anivon'ny sampandrara teknika misanany fikojakojana fodidravitrasa eny anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra. Nandritra ny folo andro no efa nantanterahana ny fanamboarana nahafahany ireo mpandeha an-tongotra mandalo eo amin'ny tohatra io. Ny famerenana ireo zana tohatra kosa no maranana ny fanamboarana eny be horirika. Vitsy ny mpandeha makany amin'ny faritra amin'izao fotoam-pialatsasatra izao na dia tsy nampiakatra ny saran-dalana aza ny mpitatatra sasany raha ny tetsy amin'ny fasan'ny karana. Ny zotra isaparitra no tena voankasika izany fa vitsy ny mpandeha izany. Zara raha misy fiara enina no mandray ny fiangana ao anatin'ny iray andro raha ho an'ny kooperativa iray makanitsy ro ny mandidy. Jera Andriamaro sy Megarana Efitsaona. Ahitana fahabangana avokoa ny toerana amin'ny ankamaroan'ny fiara mameno mpandeha eto amin'ny fasan-karana raha ho an'ny zotra regionaly. Mandany ora maro mihitsy ny sasany amin'ireo mpitatitra vao mahafeny fiara iray misy toerana 50. Tsy dia misy ny mpandeha satria ny olona tsy dia manam-bola. Dia vitsy ny mpandeha amin'izao. Izany hoe ndray ary tsy atongava ny fety zany mba nisy olona kely. Dia vita ny fety zao tsisy. Zay zao foadiny roa mahery mameno tsy mahafeny mihitsy hatramin'izao. Raha toka fiara folo farafahakely no mandray ny fiangana anatin'ny iray andro ho an'ny kooperativa isan'isany rehefa fotoana mahabe ny mpandeha dia zara raha misy enina ny fiara mandray ny fiangana amin'izao fotoana izao hoy ireo mpitatitra. Anisan'ny mahatonga ity fahavitsian'ny mpandeha ity ihany koa hoy ny mpitatitra ny tsy fisian'ny mpivarotra tonga maka entana eto Antananarivo intsony. Efa nahafeny hitahiry amidy amin'ny vanim-potoanan'ny fety mantsy ny ankamaroan'ny mpivarotra any amin'ny faritra ka mandany izany sisa no ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao. Saika ireo mpiala sasatra anao ny fetin'ny farantaona any amin'ny faritra na ireo andehody taorian'ny fankalazana ny fetin'ny noely teto Antananarivo sisa na kamaroan'ireo mpandeha taxi brose. Eo Antsoro mandidy manao vakansa fotsiny herinandro ihany ka tomoa talohan'ny fotoana dia efa voahomana. Na tamin'ny latsinainy ny ala tany dia nanao fety taty krismasy dia andehody indray izao. Fanomanana moa tsy dia misy fa mba miala mahazatra amin'ilay ankizy fa eo foana manao isan-taona dia mba nandeha kely taty indray mba nanao fety taty.
Fa tsy marisy an'ireo tanora vao nahazo ny maripahaizana amin'ny sehatry ny serasera ny anao mpanao gazety raha nambaran'izy ireo nandritra ny hetsika ho an'ny fikirakirany ny fampitam-baovao sy ny asa fanaovan-gazety omaly. Sakana mampiemotra azy ireo ihany koa ny olana sedrainy firenena amin'izao fotoana izao. Mirindra Drembololo eo amin'ny sarin'ny omegarana efitsana. Ny tsy fisian'ny olafitry ny mpanao gazety ara-dalàna no isan'ny miteraka ny olana eo amin'ny fahatanterahan'ny mpanao gazety ny asany hoy ireo nanatrika ny hetsika ho an'ny mpanao gazety sy ny fikirakirana ny fampitam-baovao teny Antanimena omaly. Efa maro ireo fiona nantanterahan'ireo mpanao gazety manoloana ny fametrahana ny olafitra ary efa indroa no nanatitra tolo-dalàna teny amin'ny ministeran'ny serasera iry izy ireo saingy tsy mbola misy valiny hatramin'izao. Ireo olana ireo no isany miteraka sakana ho an'ireo tanora manana ny maripahaizana amin'ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety amin'io sehatra io. Vitsy izany no sahalo hatreto satria tsy haiko mety hoe mahita ny toetra raha eto Madagasikara izy ve hoe de tsy mampazoto anazy na ve izany resaka karama ve mety hoe izay mampalahelo ohatra ny raha ohatrany hoe tsy mihena lanjana ny mpanao gazety fa raha ny tena izy any dia mirona amin'ny media izany ny ankizy fa mbola tsy tena tonony hoe mpanao gazety no asany fa media amin'ny heviny velatra amin'izay. Fa raha mampianatra anahy dia hitako hoe mirona loatra amin'ny resaka politika sy fampidiram-bola loatra. Nisy omaly ny hetsika nahafana amin'ny fanakalohevitra sy traikefa ho an'ny fikirakirana ny fampitam-baovao sy ny asa fanaovan-gazety teny Antanimena. Hoe ahoana marina ny atao hoe asa fanaovan-gazety ho an'ny fampandrosoana. Dia anatin'izay moa izany mazava ho azy ny resaka demokrasia marina fandraisana fitenenana ho an'ny olona rehetra sy ny asan'ny mpanao gazety anatin'izay. Ny zava-dehibe dia ny hoe ny fampifondronana an'izay hevitry ny olona izay ahoana aloha izay. Inona marina atao hoe asa fanaovan-gazety ho an'ny fampandrosoana. Tsy manana fahalalana ny hoe inona ny tokony atao fa tsika rehetra no manangana an'izay. Mialohan'ny isarahana dia ampahafantarina anao fa ho arahanao aorianan'izao fampalalam-baovao izao ny tambezina eo amin'ny pejin'ny sosialy ho an'ity taona 2024 ity. Ho hitanao anatin'izay tambezina izay ireo trangam-piarahamonina rehetra izay nanamarika ity taona 2024 ity. Izay ihany koa ny mamarana izao vaovao izao. Mandrapitafa tompoko.